Misy manontany hoe ino mo antony anaovantsika le festival aty koa. Izy io amin'izao fotoana zao nampidirin'ny ministère de tourisme ao anatin'ny programme des festivités koa. Amintsika eto zany misy au moins manana deux ataontsika festival, région Sava, de ny festival Festivani Satrana zay taritiny docteur Edino, le président ny angamba ao izy fa misaotra ny docteur Edino mba teavinareo izy atia. Misy le fiaraha-miasa tam'izay tamin'io COFSAT, le comité d'organisation du festival Festivani Satranako. Ny antony zany, mampiroborobo le fizahantany aty amy région Savako izy io. Atao isa-taona isa-taona ny Festivani, le Festivani. Par contre, le Coco Festival io, ny verniage atao isaky ny 2 taona amin'izy io. Zany hoe fanome fameno izy roa reo fa tsy en concurrence ko. Zay ny tiako soritana ko. Antony ampidiran'ny ministre ny tourisme an'izy io hoe ino mo ampidiran'le Coco Festival, ino idiran'ny Festivani sy ny sisa amin'izy io ao, le ataontsika hoe agrotourisme, satria araky lazain'ny ministre ny tourisme, ino mo tadiavin'ireo touriste reo? Angamba hitanareo misy vazaha zao mitsangatsangana amin'izy io. Matoa le touriste tonga amy tany anankiray, misy zavatra azo jerenao mahafinaritra le toerana. Zany hoe misy coco zany izy, satria raha misy ranomasina izy tsisy coco, angamba tsy paradisiaque le ranomasina zay ko. Zay zany premier, ijery toerana azo sanganana izy, zay ny tadiavin'le touriste. Le deuxième ilain'le touriste, sakafo. Raha toerana tsy azy azoany isakafoanana izy io, tsy ho tonga eo le touriste ko. Ka tsika manana atout be deabe am'ireo vokatra lazaiko teo hoe le vanille sy le coco, azo anaovana sakafo ara-dalàna izy io. Io zany maneran'izao tontolo zao mitady an'ireo le olona. Vao tonga amintsika aty angamba mitady sakafo ry zareo hoe androandro zao zay ny sakafo poulet à la vanille ko, mitady poisson au coco, mitady zavatra sy ny sisa zareo ko. Zay le deuxième atout ko. A le troisième tadiava le touriste, le zavatra hoentiny voandalana zany koa, le souvenir ko. Eto amitsika zany efa misy be deabe manomboka amitsikelikely le artisanat am'izao fotoana zao. En plus, le artisanat ataontsika hoe artisanat de la vanille, vanille tressé sy sisa, angamba ho hitanareo amin'ny le azo atao artisanat avy amin'ny ataontsika hoe déchet de coco ko. Zay zany le trois points mahasarika an'le olona aty amin'ny région Sava. Ka zay antony nanaovana an'io les deux festival io, idévelopper ny agrotourisme aty amin'ny région atsika ko. Mamerina fisaorany monsieur le maire am'le teny mamy zay nataonao teo koa. Marina fa nitsilopilopy le société Soavoanio io, pratiquement maty azy izy tamin'ny fin 2010 teo, fa nanomboka niarondoha izy kelikely, nanomboka niakatra sy kelikely le production. Ataontsika tamin'ny 2010, 4 millions de noix teo le production. Am'izao fotoana zao mihoatra an'le 12 millions izy. Tamin'ity taona ty zao tokony nahatratra 13 na 14 millions tsika, fa noho le cyclone farany Enawo teo, ihena kely le production. Fa navoan'le cyclone aza ataontsika hoe le faritra atsimo, zany hoe le lalana, le plantation atsimo Sambava, Antomaro makany Antala sy ny sisa, mbola antenena le production any amin'ny faritra avaratra amin'izy io. Zany hoe mbola ohatra n'le 10 millions de noix, mety 11 na 12 millions de noix tratrarina am'ty taona ty. Zany tsy ho tratra zany le 13 na le 14 millions, fa tsy hidina ambanin'le 10 millions de noix izy io. Ka isaorana be deabe manararaotra eto, misaotra an'le mpiasa rehetra amin'ny fandavatena, amin'ny fiasana ara-dalàna amin'izy io, ampandroso an'le société ko. Zay angamba le teny fo tiako apita amintsika. Je vais juste parler quelques mots en français satria am'ireo vahiny ireo, misy namatsika vahiny zao eto, le vahiny, le vazany teneno tery devant. Maintenant, je vois monsieur Lionel avy any Guadeloupe izy io. S'il te plaît, si tu peux lever la main quoi. Faites intéressé be izy io am'le plantation de cocotier ici satria Guadeloupe, comme il m'a dit, oui, pratiquement c'est la même chose que la région de Madagascar, c'est surtout cette région nord au point de vue production, etc. Donc c'est juste pour expliquer rapidement pourquoi on fait cette manifestation. C'est pour promouvoir l'agrotourisme, parce que, comme on dit, je note ici, si auparavant les agriculteurs se concentraient uniquement sur les activités de plantation et de récolte, aujourd'hui ils doivent se pencher sur l'ensemble de la chaîne de valeur, de la plantation jusqu'à la consommation. C'est ce qu'on dit souvent, du sol, de la terre jusqu'à la bouche, ou de la ferme à la table. Les gens, dans le domaine de l'agrotourisme, il faut à la fois vendre un produit et son histoire. En effet, les consommateurs et les touristes sont de plus en plus concernés par les bienfaits d'un produit sur la santé. Par la responsabilité sociale et par le développement communautaire. Et la Soavoanio remplit toutes ces conditions, puisque la Soavoanio produit des différents produits qui sont bien pour la santé. On va faire une conférence demain pour présenter les bienfaits des différentes sortes de la noix, l'eau de coco, l'huile, le miel de coco. Mais la Soavoanio fait vivre plus de 980 familles ici à Sambava. On a pratiquement 1000 employés en permanence, sans compter les emplois non permanents. Pendant la haute saison, on emploie encore 200 personnes en plus. Voilà en quelques mots pourquoi on a fait cette festivité, pour promouvoir donc le produit. On a déjà le Festivani, la promotion donc de la vanille, et cette fois-ci c'est la promotion de la noix de coco et tout ce qui vient avec. Zay angambany be noela. Misaotra ny fahatongavanareo rehetra, misaotra an'ireo sponsor rehetra zay tonga eto. Angamba tsy voatanisako izy fa tia marobe izy io. Atso ny ORT Savage miara-miasa aminay. Parmi les sponsors zany, l'Office régional du tourisme, la Chambre de commerce et de l'industrie de la Sava, j'ai représenté ny monsieur Zakir Gabaouzi, oui, Bruno mo représentant ny Office du tourisme, miara-miasa zay, AFH Export, Orange Madagascar, FLS Communication, Canal Plus, hatramin'ny avy Antananarivo aza taf zay manao produit ataontsika le café sy ny sisa, qui sont intéressés aussi par les produits du coco, nanaiky zareo partenaire, enfin ou sponsor ato amin'ny Soavoanio-ko. De am'leo partenaire reo: Sambatex, Profis, Assurance Niavana, CNaPS, Jovena, Air Madagascar, la Papette d'Or, la Star et bien entendu les radio maromaro amintsika ato, Radio Vanille, Télé Z, RNA. Misy société nanampy na tsy nitana stand ato zao izy, ohatra zao société Bimbo, magasin Akbarali, Las Palmas, Mimi Resto et les entreprises de transport Kin Volafotsy sy Nores Transport. Mamerina fisaoranareo BDB, engane hitombo be le orinasanareo ary hitoy le lalandava ny fiarahantsika miasako. Un grand merci à tous et bravo.